Agnarako Rakotognena Andriambovony Josefa, katesista avy amin'ny fiangonana Ambatomena-loha. Ka ny fiangonana anay ao amin'ny fiangonana io dia efa nankalaza ny 520 taona ny orenany tamin'ity taona ity. Misy moa amin'izany ny ezaka izay ataon'ny fiangonana dia nagnory ny Tsangambato sakristy sady fahantarana ny fiangonana. Ka mbola misy ny tsy vita ary mbola misy ihany koa izay tazona mbola hotratrarina, ka dia mbola manaitana ny kristianina mba hanefa ny ady tsy vita io, ao ihany koa ny zanakam-pelezana izay fanentanana mba hanohy izay Tsangambato mbola tsy vita izay mba holovan'ny taranaka faramandiny. Ka noho izany dia izay no ifampitoantsika ambavaka mba hamitahsika an'io tempolin'Andriamanitra io izay asika mianakavy, ka dia alao hery ry havana malala fa dia izay moa zany no fanentana asika mianakavy. Raha Rakotognena Benjamin fiangonana Karasinzony fiadina Bibolo dia katesista nanomboka tamin'ny taona 2024. Tao alohan'izay ny katesista Odon Gilles izay niombona tao agnatin'ny fankalazana ny fiangonana 520 taona ny fiangonana. Dia amin'izao vanim-potoana zao ny ezaka ataon'ny fiangonana ezaka lakolosy dia ireo asika kristianina iray manontolo manao an'izay tombana ezaka asiadidina nitra ny 20 taona izay dia miara-miombona sy miara-mientana asika amin'ny fanentanana, indrindra ny fanatanterahana ny ezaka ataontsika. Mbola andalana ny fiomagnana an'izay ezaka izay sika, ka dia samia manao ezaka sy viditra sy tanjaka indrindra ny fahafoizana sy anentanana ny zanakam-pelezana rehetra ny fifanohanana amin'izay tanjona tratrarina izay. Rakotoma Felix, katesista nisofina rano ny fiangonan'ny Soanafindra tamin'ny 520 zona 2022. Fiangonana Soanafindra fiadidena Vibolo, distrika Tsarazaza. Miorina ao Fokotany Fandriakely. Ny kristianina ao 50 tokatrano. Hita sy tazagna fa mazoto amin'ny lafiny rehetra ny kristianina eto Soanafindra. Any dia Ramasondratana Jean Roger, katesista avy eo amin'ny Akarambohimasoa. Dia 4 taona ny katesista zay dia ny zavatra tao amin'izao fotoana zao zany ao agnatiny mbola atao hoe fanamboarana ny fiangonana amin'ny resaka tafo isan-karazany. Dia ny ezaka zany sy ny fagnentanana zany atao amin'ny olona na ny eo atoerana na sy ny eo atoerana, dia mba miezaka amin'izay fiangonana zay mba ho voninahitr'Andriamanitra. Katesista Fianareva, reny fiangonana misy anay moa dia farany asimo amin'ny distrika ny Tsarazaza. Misy tokatrano 550 ao, misy eglizy fototra anankitelo mamehy azy. Dia ny asantagna moa zany dia vao herintaona nanomboka tamin'ny 2024, dia ny fiainam-piangonana dia vao zao manomboka maloha satria vao zao ny tegna manomboka mikatroka. Ny agnarana raha misenay. Ko dia Arsène, katekista ny Karamasindahy Josefa Ambohipino, katesista nanomboka tamin'ny taona 2022. Ny fiangonana dia manan-kalaza ny taona jobily 520 taona. Isan'ny ny tokatrano aminay misy 550 tokatrano. Raha Janarvel Laurent ny mpiara-miasa hoe Dadalora ny anarako, mpiadidy ao amin'ny fiadidiana Vohibolo. Nitendrena mpiadidy aho zany tamin'ny nanokanana ny Tsarazaza ao distrika tamin'ny taona 2022. Fa katesista tao amin'ny Vohibolo central nanomboka tamin'ny taona 2020 sy 700. Dia hatramin'izao zany mbola mpiadidy efa nankalaza ny 520 taona nanompoana ny fiangonana. Amin'ny ankapobeny zany raha ohatra hoe tsy ataoko ny ray mijery ny fiadidiana Vohibolo dia saorana an'Andriamanitra fa azo lazaina hoe fiadidiana maraka ny namany raha ohatra hoe eo anivon'ny distrika ny Tsarazaza. Zanoro agnarako, katekista amin'ny fiangonana Notre-Dame de Lourdes Tanambao. Raha tenenina fohifohy momba ny fiangonana Tanambao dia ny teatro izy nandritra ny 12 taona
ary misaotra ny mopera Todisio Kristia fa nanokatra azy indray tamin'ny 6 février lasa teo, ary nanomboka tamin'izay 6 février zay ny taigna koa no voatendry eo katekista, zany hoe 7 volana na katekista zany zay dia eo am-pagnatanterahana, ary mitiasa ny hanao ny zobily fahadimy amby 20 taona ny fiangonana raha tahin'Andriamanitra amin'ny taona ho avy. Raha Kotomalala Gabriel, katesista Ambohitravaka, niasa hatramin'ny 20 taona lasa zany zay, ary ny fiangonana dia nimorona tamin'ny 1927 mpanakalaza ny 7 taona mahery. Misy eglizy fototra 5, Voatavo, Sarasaotra, Ambalangirana, Iavimalaza, ary Fenisoa, Bobasy, Malahambana. Eglizy fototra 5 zany zao. Efa mandray anjara ihany koa nandritra ny 9 taona katesety, afaka masera zay amin'ny fony fahafaritra zany ny Sarazaza, sady katesista ihany koa raha teo zany, teraka 9 mianakavy moa aia 5 sy 5 lahy. Anarako Rafidy Manana Edmond, katesista ao amin'ny Ekara, Ambohitriakara. Niasa nanomboka tamin'ny taona 20 ka mbola ao mandrakizao. Ny eglizy fototra mamelona ny fiangonana anay dia misy 5. Ny voalohany ao Ambarasoray, faharoa Mahazina, fahatelo Akafitra, fahefatra Agnalandray Manana, ary ny fahadimy farany dia ao amin'ny Renivohitra ny fiangonana Ambohitriakarana. Ny eglizy ny Olo-Masina Piara, Masindahy Paoly Apôstôly. Ny daty niorenan'ny fiangonanay dia tamin'ny taona 720 ary efa nakalaza ny 110 taona. Rakotonirina Josefa, katesista ny Akarana Sarasaotra ambany fiarovany Masindahy Antoine de Padoue. Ny kristianina ao dia 950 ary mizara ho eglizy fototra 9. Dia ny anaran'ny eglizy fototra dia Varabohitra, Ambalanirana, Tatezatsiho, Soan'ny Herenana, Tanamalaza ary Amboatavo. Ny ezaka taonay ao dia satria mbola niorina tamin'ny 2000 ary manao ezaka famitana ny tafo amin'izao, dia zay no ezaka ary anaovana antsoavo amin'ny kristianina manontolo mba hanao ezaka hagnefana izay edidy famitana ny tragnon'Andriamanitra izay. Agnarako Randriaseterina Marcelin, katesista ao amin'ny Ekara Ferana Soa, fiadiana Sarazaza. Nitoran'ny fiangonana nanomboka tamin'ny taona 320. Ny fiangonanay dia nisofina rano tamin'ny taona 2020. Katekista telo no falimy tao dia aho ny fahatelony. Ny ezaka taonay amin'ny fiangonana dia manao ezaka sakristy fisoloana-kazo ho an'ny mpiasan'ny fiangonana sy mandoa ny fiangonana. Ny adidinay eo amin'ny distrika sy ny fiadiana dia satria vita daholo. Ny fomba fanatanterahana ny adidy dia manao lavatom-bokatra zay amidy eo amin'ny fiangonana. Ka nanao ezaka hoe tamin'ny taona ty sy tamin'ny taona lasa, zay rehetra mahatatra lavady raketsy dia nifidianana fihirana ray daholo. Ianarako moa zany Herinirina Januel, azotona amin'ny agnarana hoe Ranoa amin'ny fomba fiantsoana ahy. Katesista miasa ao amin'ny fiangonana Sarazaza, distrikan'ny Sarazaza, fiadinanty Sarazaza, izay eo ambany fiarovan'ny Masindahy Piera sy Paoly. Ny fiangonana moa dia niorina tamin'ny 1970, zany hoe fanakalaza ny 120 taona, zany hoe fagnamin'ny 30 taona niorenana zany ny fiangonana. Aho moa zany dia navoaka normal tamin'ny taona 70 sy 20 dia ny eglizy fototra mandrafitra ny fiangonana zany eglizy fototra 7. Misy kristianina zany navita batemy eo amin'ny 700 lasaka kely eo zany vita batemy ao anivon'ny fiangonana eo Sarazaza. Ny agnarako dia Eliniriantsoa Lala Michel, zay antsoina hoe Isoa, mpiadidy ny fiadidiana Sarazaza. Teo aloha dia nisy ny fiadidiana anaky 3 izay nosarahina dia ao Bemasoandro Antanety. Ka ny fiangonana izay andriketako dia fiangonana 9 amin'izao fotoana izao. Raha ny momba ny filakevitra dia hita fa mirahina indrindra fa eo anivon'ny fiangonana. Ka eto izahay dia tsy ambany
fiadidiana hafa amin'ny fanefana ny adidy, indrindrandrindra fa ny fitorinany vaovao mafaly, ny fanetanana ny onona hiroso amin'ny sakramenta. Idy Rasolo Malala Andriamampiona Jean Baptiste miadidy ny fiadidiana an-tanety Tsarazaza. Ny faritra misy anay eo amin'ny 20 kilometatra miala ny renivohitra Tsarazaza eo zany magnavaratra. Dia ny kristianina mandrafitra ny fiadidiana eo amin'ny 70 tokantrano eo. Ny kristianina manontolo ny zanam-piangonana moa zany anakiroa, telo miaraka amin'ny renim-piangonana an-tanety, renim-piangonana Ambaladidy, Soamandroso, reo zany any mandrafitra ny fiadidiana misy an-tanety. Dia ny ara-pinoana moa zany hita hoe mandeha efa miaina ny finoana ny olona amin'ny ankapobeny fa eo ihany nefa ny fahafosahan'ny zanam-piangonana satria ny Soamandroso vao 5 taona zay ny regnany fiangonana, Ambaladidy eo amin'ny 10 taona eo dia hita hoe somary vao marefo zany tanjaky ny fiadidiana misy ny agnarako Rafaly Manana Risy, katesista ao amin'ny fiangonana renivohitry ny fiadidiana Tanety, izay efa nankalaza ny 7 taona moa ny fiangonana Tanety. Talohan'izay kosa niasa tao amin'ny fiangonana Ambaladidy nandritra ny 9 taona eo koa eo, ary 2 taona amin'ity 2025 ity zany no niveraingako niasa teo amin'ny fiadidiana Tanety. Dia ny kristianina amin'ny fiadidiana renivohitry ny fiadidiana Tanety moa zany dia manodidididina ny 900 eo koa ny vita batemy, fa ny salanisan'ny mpivavaka kosa rehefa lahady dia manodidididina ny 20 na 30 eo koa eo. Izay zany no fahafitrihan'ny kristianina amin'izay fivavahana amin'ny alahady. Rasafindrakoto Rafael nagnarako katesista amin'ny kara Fiadanatsoa, 12 taona nitondrana fiangonana ho ary fiangonana zanaka Motokarana izay nijoro tao agnatin'ny 12 taona. Ahitana kristianina 520 tokantrano eo, ary ny salanisan'ny mpivavaka manodidina ny 70 ka hatramin'ny 80 isaky ny alahady. Ny salam-pahavitrian'ny kristianina rehefa jerena amin'ny adidy dia miezaka ary samy manao izay vitany, ary hita hoe izy mavitrika fa ny ara-toekarena zany ny poniny anay dia matao zavatra toy ny rary, rafitra, asa tany. Izay ny ankapoben'ny kristianina fa tsy misy fonctionnaire ao amin'ny fiangonana hitondrako. Ny agnarako Ramaro Sandatana Simony Sara, katesista ao amin'ny fiangonana Mbahimelana, fiadidiany Bemasoandro. Niasa nanomboka tamin'ny taona 2020 nanomboka nianatra teny amin'ny normala teny Ambositra. Nisan'ny kristianina ao amin'ny Mbahimelana ao dia 570 tokantrano amin'ny baingany finoana, ka ny fahafitrihan'ny mpivavaka dia eo amin'ny 70 ka hatramin'ny 50 eo isaky ny alahady. Izahay dia efa nankalaza ny 7 taona tamin'ny fiangonana tamin'ny ity taona ity tamin'ny 14 Jolay lasa teo, ary amin'ny resaka adidy ao amin'ny fiangonana dia anisan'ny miezaka ny kristianina ary sady lasaka loatra amin'ny fanefanana izay na amin'ny fiadidiana na amin'ny eny amin'ny distrika. Izay ny fiainam-piangonana ao amin'ny Mbahimelana. Ny agnarako moa raha Andreraparana George Michel izay antsoina hoe George. Aho moa zany nitondra ny fiadidiana Bemasoandro. Raha fariparitana moa zany ny fahalavirana avy eo amin'ny distrika dia eo amin'ny mety 20 kilometatra eo zany hoe dia adiny 3 sasany eo zany miala avy agny rehefa mandeha fivoriana. Ny fahalavirana indray eo amin'ny fiadidiana atao hoe eo amin'ny adiny 2 sasany eo zany ny fiadidiana fiakarana isam-bolana. Re jerena ankapobeny moa zany ny fiainan'ny fiadidiana atao hoe misy fiangonana atao hoe 3 voreradreraka kely zany eo amin'ny fiadidiana. Dia izay moa zany ny ankapobeny noho le hoe majinjinika le kristianina amin'ny fahapivelomany dia sahirakirana, kanefa moa zany re ataony ankapobeny dia hoe samy mahavita ny andraikitrany sy ny adidiny avy zareo amin'le ankapobeny, fa misy ihany le hoe moambary misy lasaka eo ihany. Dia izay no zavatra misy. Aho moa zany tamin'ny 20 moa no nitondra teo nampedidy ahy. Ny ezaka nampedidy ahy moa zany mba ezaka nataon'ny fiangonana hoe ny eo amin'le renivohitra aloha zany nahavita tafo fagnitsy dia magnitatra fiangonana zany zao ny fiadidiana amin'izao fotoana zao, fa mbola tsy vita moa fa mbola eo amin'ny 3 metatra eo fa dia vao manao ny ezaka zany agnay amin'izao
fotoana pastoraly zao amin'ity zany no ezaka hagnatanterahana azy. Agnarako moa zany Randremihaza Jean-Patrick, katesista Ranomaity Volobe. Nitondrako fiangonana tamin'ny 2014 no nivoahako tany amin'ny normal. Ny fiangonana aminay misy église fototra efatra. Dia reny fiangonana amin'ny ankapobeny dia azo lazaina hoe aloha eo ihany ny fiangonana na dia atao hoe misy aza nino kely sy ny mpandrafitra fa amin'ny fiandraisan'ny olona didy dia hita ho mahavitrika ary manao zavatra ihany fa io moa le fari-piainana dia tsy dia hita ho anakory fa dia miezaka ihany ny kristianina. Eo amin'ny atao hoe famonjen'ny andro alahady dia azo lazaina hoe araka an'izay voalarako teo dia hoe eo indraindray rehefa mba tonga ny valasira na misy ny sakafo dia mazoto ny olona vavaka fa rehefa miditra ny maisoahitra dia mihainy atorana ny kristianina noho izay hoe fahasahiranana izay. Amin'ny ankapobeny dia azo lazaina hoe resaka fivavahana dia io fiainana io sakana ho an'ny kristianina ao aminay zany amin'izay hoe fahazotoana mivavaka zay fa amin'ny ankapobeny dia resaka didy dia mba magnatanteraka izay vitany ihany ny kristianina. Ny salanisan'ny mpiangona araka ny voalazako teo hoe rehefa tonga ny menahitra dia makatra eo amin'ny 100 eo fa rehefa tonga ny maisoahitra kosa dia midina eo amin'ny 20, 70 aza indraindray. Fianso Gabriel mitondra fiangonana Omboana. Mitondra fiangonana Omboana moa dia mandritra ny efatra taona zany mitondra fiangonana. Dia ny fahavitrihan'ny kristianina moa zany hita ho mahavitrika ihany fa misy ihany indro ihany amin'ilay zavany adidy moa hitanao ihany fa maromaro dia tsy maintsy misy zavatra kely vosotra ihany. Dia ao anatin'izay ihany koa ny statistika angamba ny statistika ny kristianina mivavaka amiko ana 250. Dia ataoko hoe samy mandraindray anjara araka ny zavatra tandrefy azy izy ireo fa misy ao anatin'izay nefa misy ihany koa ny marefo amin'ny fivelomana sy ny zavatra misy ihany koa zany hoe misy ihany marefo amin'ny fivelomana misy mba eo ka ohatran'izay sy ohatr'izay angamba ny programme izay atao hoe mihatra amin'ny fiangonana sy zavatra misy eo amin'ny fiangonana. Randriaman'Antananarivo Jean Bosco no agnarako, katesista ao amin'ny fiangonana Ranomaity Bemasoandro, zany hoe renivohitra ny fiadidiana izy io. Nitondrako fiangonana eo amin'ny 5 taona no tondrana fiangonana. Dia amin'izao fotoana zao moa zany momba ny fanitarana ny fiangonana dia manao tena magnajoro fiangonana Astrangapotony izy hay amin'izao fotoana zao ary eo an-dalana tena mikarakara azy ataoko mba mampisasaka ny asa angamba zao. Dia ny fahavitrihan'ny olona magnatanteraka an'izay mazoto ihany ny olona fa misy no mba sahasahatra igny satria dia mavesatra dia mavesatra moa ny asa zay magnandry satria zay fananganana ny trano fiangonana zay dia mafimafy ny asa. Dia ny mpivavaka aminay isaka ny alahady magnodidididina ny eo amin'ny 570 eo 80 farafahabeny. Dia mazoto mivavaka ihany moa ny olona nefa rehefa vanim-potoana ny fahavaratra dia mihainkainy ihany satria eo amin'ny araka fitadiavana sakafo dia misy mihainkainy ihany ny olona amin'ny resaka fivavahana. Kanefa moa amin'ny maha asa ahiraka Andriamanitra napetraka amin'ny tany eto dia mba miezaka ihany mba hitarika ny olona hazoto hivavaka sy makahery azy amin'ny toe-piainana misy. Rakoto mamonjy remoa katekistana Somandroso ekarana Somandroso fiadidiana tanety dia ny fiangonana endriketako efapolo tokantrano agnay ao fiangonana dia église fototra efatra. Dia ny asa nendriketako moa zany tao aloha dia nanomboka tamin'ny 2012 dia katesista mpagnampy dia sekretera ny fiangonana dia miditra katesista zao
dia izay no nitsanganasa ny fiangonana moa zany amin'izao dia nasiany sikilaona ny fiangonana dia nijerany ilany dia agnatin'ny magnarina ny fiangonana no izao agnatin'ny miezaka amin'ny fiangonana ny adidy momba ny distrika sy ny fiadidiana dia vita ray manontolo ary ny kristianina mivavaka isaky ny alahady teo amin'ny 40 ka hatramin'ny 80 isa eo zay ny kristianina mivavaka isaky ny alahady. Andriamampiheby Jean William mitondra ny fiangonana Ambaladidy izay niorina tamin'ny taona 1912 dia misy eglizy fototra 4 izy ao izay miisa tokantrano amin'ny 570 eo dia ny kristianina tonga mivavaka moa dia eo amin'ny 40-50 farafahabeny eo ka ny zavatra endreketana ny fiangonana zay ezaka tamin'ny fiangonana amin'izao dia hanao dalazy sy ny seza dia izay no azo atao nasiany sikilaona moa izy io dia ohatra somary indroany nasiany sikilaona dia nasiany rambon-danitra dia ohatra somary efa misy ezaka betsabetsaka atao ao zany satria nitafy dia ohatra trobatrobaka aby satria nasiany sikilaona sy ny rambon-danitra zay dia mbola naverina eo ihany noho ny hoe mbola mamparefo ny fiangonana zay no ezaka ataon'ny fiangonana zany hatreto fa mitena ezaka aloha zany zao dia ny fandivana sy ny fanaovana ny dalazy eo agnatiny sy ny seza. Razavamahatra Tanela ny agnarako amin'ny fiangonana Ekara Antanety Lava. Fididena Amboroy misy tokantrano 480 ro mamelogna ny fiangonana. Ny kristianina ndray dia amin'ny ankapobeny hita hoe maviditra aloha izy amin'ny ara-pinoana fa ny fandraisana ny sakramenta ny batemy zany dia maviditra ny olona ny communion sy ny confirmation fa ny mariage no hita ho tena marefo ny olona mandray ny sakramenta io. Ny adidy ndray moa dia amin'ny ankapobeny izy tsy dia lasantanja amin'ny fiangonana izay mitovy agnaminy. Ny oregnan'ny fiangonana nandritra ny tao amin'ny fiangonana tao Amboroy aloha taloha tao Fididiena fa ny zarazarany io ndray ro niteraka azy dia fiangonana vaovao izy niorina tamin'ny 18 sy 20 ro nanomboka nivavaka teo fa saingy nitsangana ny trano fa 17 sy 20 ro nioregnana dia avy eo misy moa ray aman-dreny nitariky azy tao dia tamin'ny taona 20 sy 20 ndray no nifinidy tamin'io fiangonana io dia nandeha tagny amin'ny normal ny 20 ihany 20 sy 20 dia nitohy izay ny raiky amin'ny 20 sy 20 dia nivoaka avy egny. Ny fitondrako ny fiangonana nandritra ny 5 taona. Ny izay ngamba ro zaho raha herinirina honore katekista be Martazana zanam-piangonana Ambohibary Fididiena district Zazara. Telo taona nampianarana fa 4 taona no norenan'ny fiangonana tamin'ny 2019 no norenany. Ny kristianina ao 720 tokantrano eglizy fototra 2 visivitsy ihany izy eo fa mba mezamezaka amin'ny didy indrindra amin'ny fandraisana ny sakramenta fa misimisy ihany sy avatonga ny fandraisana. Ny momba ny fandrosoana indrindra ny fandraisana anjara mavitribitry izy amin'ny fandraisana anjara ny adidy voatao indrindra ny ezaka voatao dia ny dalazy ny hôtely moa dia manomboka zao dia dalazy zao vita sy ny hanao ny batara izaka manokana ka dia tanina indrindra ny zanakapelezana izay tahoa agnavelambelany agny na Madagasikara na ny agnivelany ka dia ny adidy Andriamanitra tsy vita mora fa miezaka tsika mianakavy hiarahiombona hiarahezaka fa manao somin'Andriamanitra. Ny anarako moa zany dia Gabriel katesista amin'ny fiangonana Andranongoka izay mitondra nandritra ny 20 taona. Ny fiangonana izay eto moa zany dia naorina tamin'ny 17 May 2020 ny tanyako katesista ihany koa moa nitsofina rano tamin'io daty io zany hoe raha sahivana zany dia niara-niorina tamin'ny fiangonana ny nahy katesista
io fito ambin'ny folo sy roa arivo ihany koa moa no tamin'ny fotoana io zany no avy lazaina hoe calendrier moa iny hoe ny fetin'ny mpiandry ny sara dia ny fanandrify tamin'izay moa ny fitokanana ny fiangonana dia nomena ny anarana hoe eo ambany fiarovan'ny Jesosy mpiandry ny sara ny fiangonana Andreketako. Dia magnaraka an'izay moa ny mahakasika ny kristianina isy tokantrano 700 agnairo ao izay rafitry ny eglizy fototra 5. Ny isan'ny kristianina moa dia magnodidina ny 700 lasaka kely eo dia raha eo amin'ny hoe fagnefana ny adidy sy ny andraikitra eo amin'ny maha kristianina zay dia azo lazaina hoe anisan'ny maha vita didy ihany ny kristianina fa noho ny indro kely moa nisy ny loza voajanahary zay niseho indroa taona ny cyclone Gafilo sy i Freddy dia nifaohy ny cyclone ny tafo iray manontolo dia arak'izay moa araky ny hoe ambanivohitra zay mbola tsy dia misy firy ny fidiram-bolan'ny kristianina dia somary nilasaka kely zany ny fagnefan'ny didy eo amin'ny distrika sy teo am-piadiana noho ny hoe famonjena ny zay loza nahazo ny fiangonana zay tato ho ato. Niezaka ataon'ny fiangonana moa zany satria efa vita moa ny asa fagnarenana ny fahasombana dia niezaka ataon'ny fiangonana amin'izao moa zany dia mbola tsy misy moa ny autorana fa dia niezaka dia hoe hanefa an'ireo adidy tsy vita noho izay fahasomban'ny fiangonana zay zany satria nisy fahakevana ny tao dia manao ezaka zany hanaovana ny adidy rehetra dia tsy vita teo amin'ny distrika. Iarahaba ny mpanao gazety ny agnarako Andremy Hasoa Jean Perle antsoina hoe Perle katesista central amin'ny fiangonana Ambohibary ny Santorendrika. Ny kristianina mandrafitra ny fiangonana moa dia eo amin'ny 20 tokantrano zany hoe 20 banga eo ka io fiangonana io dia ambany fiarovany Masina Maria zay ahitana ny eglizy fototra 7 mandrafitra ny fiangonana. Ny nakatista eo amin'ny fiangonana Ambohibary Santorendrika moa dia 3 taona eo zay. Somary mafimafy ihany ny adidy ny andraikitra zay atao hoe etsoroan'ny kristianina ankehitriny satria ny heran-doza moa io fiangonana eo no ny rivo-doza zay nahazo dia niala teo ny tafon'ny fagnitso ka efa eo an-dalan'ny fikarakarana ny amin'izao fotoana izao ka miezaka ny fandiovana zay ataon'ny kristianina rehetrarehetra manao ny zavatra dia manomboka ny fandiovana ao agnatiny ary efa manomboka ivelany zany izao amin'izay fotoana izao ka asaona sika zazam-pelesana rehetrarehetra indrindrandrindra ianareo zay teraka ny fiangonana Ambohibary Santorendrika aty mba ho tonga hanao ny tolo-tanana hampandrosoana ny tranon'Andriamanitra amin'izao sy fotoana izao satria ny kristianina toerana dia manao ny adidy sy ny andraikitra manadrify ho an'ny tsirairay. Misaotra Zanahary Leonard katesista amin'ny fiangonana Antobo 3 taona na katesista ny fiangonana eo ambany fihevan'ny Masina Maria reny ny fankalazana azy moa dia ny voalohan'ny janoary dia ny kristianina ao 520 tokantrano miatrika tsara izy ny adidy amin'ny fahasahirana tany fiainana nefa dia hita sarosarotra amin'izao ny kristianina satria dia manjaka ny resaka volamena eo amin'ny toerana magnodidiny azy. Isaky ny alahady dia visy ny mpiangona amin'izao fotoana andalovan'izao kanefa niezaka ataon'ireo dia nahavita izy tribune sy pilipitra atao agnatin'ity taona ity. Ao agnatin'ny taona ho avy indray niezaka atao amin'izao fotoana izao dia hanao ny fandiovana ao agnatin'izay dia magnetana anareo zanakam-pelezana indrindra fa anareo faritra Ambolitarabe sy Antananarivo igny mba ho tonga handefa ny tolo-tagnana zay atolotra anareo satria efa agnatin'ny fikarakarana azy agna izao sotra betsaka makasitraka anareo. Zaho Randrialaina ary Zanahary Jean Charles katesista amin'ny Central Amboaroy. Ny fotoana niasako tao dia herintaona no niasa tao dia niakatra namonjy ny sekoly normal teny Ambohibary Ambositra ka nivoaka teny sekoly normal tamin'ny 12 jona lasa teo dia 3 volana niasana amin'izao fotoana izao. Ny zava-misy hita manoloana ny fiangonana Amboaroy dia hita ny fiangonana fa efa antitra hiany satria dia efa nankalaza ny jubilé faha 100 taona ka ny ezaka hatao amin'ity taona ity dia ny fanatsarana ny seza sy ny fandiovana ao agnatiny dia magnetana ny fianakaviana sy ny taranaka rehetra zay navoaka ny fiangonana Amboaroy mba hanao ny ezaka tolo-tagnana fagnampihana fanatsarana ny fikarakarana ny ao agnatin'ny fiangonana amin'ity taona ity sika mianakavy. Ny mahakasika ny fiangonana Amboaroy ihany koa dia misy ny tokantrano 970 tokantrano mandrafitra azy ny kristianina ary manoloana an'izay ihany koa dia misy eglizy fototra 3 mandrafitra azy dia ao ny eglizy fototra Sahalava, Amboaroy Avaratra ary Ambatomena. Ny kristianina ihany koa dia mazoto amin'ny fandraisana ny sakrameta
amin'ny manandrify azy. Ary io ihany koa ny fagnentanana ny didy dia hita fa mazoto ihany koa ny kristianina amin'ny didy ary miezaka ihany koa manao zavatra izy momba ny didy izay hoentina fampandrosoana ny fiangonana. Ka miasoavy ny zanak'ampelezana ary amin'izao fagnitarana sy fagnasarana ny ao anatin'ny fiangonana izao mba samy hanao isy zavatra isika mianakavy ho fagnasarana ny fiangonana izay lova napetaky ny ray aman-dreny ao anivon'ny fiadidiana Amboaroy. Makasitraka anao tompoko izay nandray ny fitenenana amin'izao fotoana izao. Zaho Rasolomampiolona Gile Bonaventure, catéchiste tamin'ny 4 ny fanatemy normal 7 2 namarana ny normal 2 taona. Dia catéchiste 20 taona zao fidy ho pedidindray tamin'ny 22 tagny Sarazaza nitondra ny fiadidiana Ambobary izay misy fiangonana 4 Ampitamby Andranongoka ary Bematazana dia Ambobary. Ny ezaka taonay amin'ny fiadidiana dia ezaka sonorisation, izany hoe hita zany fa marefirefy ny fiangonana fiadidiana indrindrandrindra fa amin'ny fety lehibe Paka, Noely dia manao ezaka zany amin'izay ka manentana ny zanak'ampelezana zany amin'izay hoe fanitarana ny fanjakan'Andriamanitra mahakasika ny sonorisation izay. Dia izay moa zany rongatahina amin'ireo zanak'ampelezana. Zay angamba ny teny tompoko. Dia raha koa mamonjy justé asoin'ny olona koa monjy. Dia catéchiste ao fiangonana Ekara Fomadiony Maria Isandra. Ny isan'ny kristiana aminay ny tokantragno 20 vita mariage aby reo misy kristiana moa zany reo 70 dimy am'ireo sa vita batemy. Dia ny église fototra am'ireo anakaroa Akarefo sy Atanambe. Ny zavatra olana kely moa ho anay ao zany lavidavitra ihany izy satria miala 80 km to amin'ny district ny fiangonana misy anay io dia ho an'ny mpamonjy fiakarana amin'ny district moa zany rehefa catéchiste rehefa mivory dia mifagnenjehina lera amin'ny maragna sy rehefa mody amin'ny hariva dia manarisarotra ihany dia mangataka asika zanak'ampelezana mba hanolotra ohatra na fomba bisikileta raiky aza hoentina amin'io satria amin'ny fotoanany ranonorana dia mizaly tafandrena an-dalana amin'ny fotoanany fivoriana koa amin'ny maragna matetika sa mahatratra. Eny fa na dia sika ray aman-dreny amin'ny diocèse igny dia rehefa hanolotra bisikileta raika dia raisina mpitiavana satria tena lavitra dia lavitra indrindra amin'ny district ny fiangonana koa rehefa mandeha zany mety adiny 5 sasany vao tonga amin'ny district dia zay ngamba fa dia ny kristiana mazoto amin'ny sakrameta sy ny adidy satria tafiditra ampovoan-tanàna ny Efelem dia izy io boribory tany ampovoany zany fa ny sisy magnodidina azy Efelem aby zay mahavitsivitsy azy 20 tokantragno zay ngay ro mamelona fiangonana ao amin'ny Ekara Fomadiony Maria Isandra. Ny anarako dia Razafimandimby Marilasa Maria antsoina hoe Jamaria. Vonona eo amin'ny Ekara Fomasin'i Jesoa Analalava fiadidiana Amboroa Sahatorendrika. Io fiangonana io dia fiangonana vaovao naoriny tamin'ny taona 17 izay tsofin'ny pera Andriamanala Zandederano. Misy église fototra roa moa io dia kristiana 20 eo vita batemy amin'izy io. Dia toa 20 tokantragno moa magnamorona zay. Marina hanty moa fiangonana taloha fa fiangonana tany ary hita fa miezaka ny kristiana ka amin'izao fotoana izao dia tafazoro fiangonana izay natao vato ny fotony ary natao biriky tany ny tagnany ary vita tafagnify avokoa izy. Marina hanty moa fa mbola be zavatra sy vita tsy midalazy vao ao hanty moa ny atao hoe ny saiza sy ny pasoka maro samihafa koa magnentana antsika atao hoe izay malala-tagnana mba hanolotra sy hanonga izany fiangonana tsy dia hita fa misy tokoa ny kristiana izay magnamorona izay fiangonana izay. Eo amin'ny salam-pahavitian'ny kristiana moa dia hitadita fatria mahavita azy moa dia salasaka an'ireo fiangonana ao amin'ny fiadidiana Amboroa fa mbola mahavita ny adidy izay tena hoe manandrify azy ihany na dia vitsy azy ary dia mazoto dia tokoa ny kristiana amin'izay fahafarany adidy izay ary dia ilazazirana moa salam-pahavitian'ny olona dia sektia onona vao materaka roa sy raika aby ny tovolahy izay mitokantragno magnamorona izany fiangonana izany ary hita fa dia misy tokoa ny ezaka ka dia entana sy kristiana sahihembotra amin'izay tena fagnafarany adidy sy andraikitra izay. Ary ho an'ity moa atao hoe ny diocèse na district an'ity moa dia afaka atao hoe afaka magnampy satria amin'izay hita hoe fanorenana esa zay ty tao-tragno moa dia tsy vitan'ny olona irery fa ifagnampetsika ka dia entana sika rehetra amin'izay atao hoe adidy ao amin'ny fiangonana izay. Ie, souhaitons mon père nagnome fitenenana ny fiangonana Saint-Zony vavahady mampisaraka ny district ny fandriana sy Sarazaza vavahady voalohany taty amin'ny fandriana ny fiangonana Saint-Zony dia araky ny tanjona dia hoe tanjona lakolosy zay reo tao dia manentana zanak'ampelezana sy ny kristiana rehetra mba hifanolotagnana amin'izay fifanohanana izay
Eo ihany koa anivon'ny distrika ny fanohizana ny trano fanorenana ao amin'ny distrika io ny presbytera ao dia entanina sika zany ankapelehana sy ny kristianina iray manontolo azoto sy havitrika amin'izay fanohizana ny adidy Volana avy eo amin'ny Ambohimaso moa zany aho dia aho no nisatatra ny katesista voalohany ao dia araky ny efa voalaza ihany koa dia ao anatin'ny fanamboarana fiangonana tanteraka zany hoe mbola tsy mitafo dia ho asika zany na eo atoerana na agny ivelany satria dia betsaka ny agny ivelany agny dia ndao sika mba hiarahanao ny ezaka amin'izay atao hoe fantarana ny fanjakan'ny lanitra izay satria dia atao hoe mafimafy zany moa ny asa ao na ho asika fiangonana makagny amin'ny distrika agny dia entanina zany isika rehetra ao anatin'izay rehetra izay maha finoana ny finoana satria efa elaela ny agny asika azy zay dia mba aoka sika mba hiara entana ao anatin'izay mifanefana ny adidy isan-karazany misaotra tompoko. Ho an'ny fiangonana Ambohibariny Satorelika moa rea ampitahana amin'ny zanam-piangonana 2 distrika Sarasady izy ny farany andrefana indrindra manaraka ny distrikany Sirabe sy distrikany Saravazy ka ny ezaka ataon'ny kristianina ao amin'ny fiangonana io dia noho ny fahalasany tafo izay dia efa natao ihany moa ny tafo vomaika zany ny tafotafo-bozaka izay aloha fa efa manao ny ezaka ny kristianina mandio sy magnatsara izay fiangonana izay ka entanina sika zanak'ampelezana rehetrarehetra zay mandre an'izao aso izao fa aho katesista zay eto amin'ny satralina ro magnetana dia hagnampy ny kristianina rehetra eto atorana mba hanao ny ezaka hagnaratsarana izay tempolo masina Andriamanitra ao amin'ny ekara Ambohibary Satorelika. Ansoavako atsika zanak'ampelezana ao amin'ny ekara tanety renivohitry ny fiadiana tanety misy ny ezaka izay ataon'ny kristianina ao agnatin'ny fagnatsarana ny aty fiangonana sy fananganana ny sakristia ary misy moa ny zavatra tsapa sy hita tao agnatin'izay fahazato taona izay dia ny fahatarana ny fandrosoana na ara-batana izany na ara-panahaka dia atao ny Ansoavo atsika mba ho fampandrosoantsika ny agnaran'ray iombonana na ho an'ny zanam-piangonana amin'ny fiadiana tanety zany izay atao hoe zanaka navoaka avy eo amin'ny renivohitry ny fiadiana tanety ihany na itsika rehetra izay eo amin'ny fiangonana dia antsoina sy angatahina tolotanana ampitiavana mba hampandrosoana izay fiangonana misy atsika izay efa misy moa ny ezaka maro izay natao mahakasika ny fampidirana ny viro sy ny fitaovana izay ampiasainao amin'ny fiangonana fa dia maro ihany koa ny zavatra tokony mbola hatao dia izay no anaovana Ansoavo fa atsika zanak'ampelezana raha Andriamiandry Foaziste Biadidy ao amin'ny fiangonana Ambohiroy niasa nanomboka tamin'ny taona 5 katesista tao Ambohiroy ny fifanana moa zany tamin'ny 9 tegny kolonimaly Aogositra ka hatramin'ny 7 avy eo moa ny velona niasa maha-katesista tao fiangonana Ambohiroy tamin'ny 7 ka hatramin'ny taona 2000 voatelo Biadidy ao amin'ny fiadiana Satorelika tamin'ny taona 2000 ka hatramin'ny taona 2012 no zaraina roa moa ny fiadiana Satorelika dia Ambohiroy sy Ambohibary ka voatelo Biadidy ao Ambohiroy indray zany ny tena koa nanomboka tamin'ny taona 2012 ka hatramin'izao taona 2012 izao. Ny fiangonana iandreketako moa zany dia fiangonana enina zany hoe ny renivohitry ny fiadiana zany eo dia ihany koa moa ny zanam-piangonana 5 izay zanaky ny fiangonana Ambohinyfiana. Ny tenako zany rehefa nakonto izay taona niasako izay dia 30 taona zany hoe 5 taona naha katesista 20 taona naha Biadidy efa nomena ny mari-pakasitrahana Benemerente moa zany tamin'ny 20 taona ary nandray ny Chevalier tamin'izao taona 30 na nanompoana ny eglizy zao. Raha ny mahakasika ny fiainam-piangonana moa amin'ny ankapobeny zany amin'ny fiangonana iadidiako dia hita hoe moa vao zanazana ny daholo ilay zanam-piangonana ao satria vao teraka io fiangonana io nanomboka tamin'ny taona 2012 ny anankefatra fa ny anankiray zany no efa talohan'izay ny fiangonana Antoby dia hita ho moa ny fomba samy miezaka ny ezaka ataonay eo amin'ny fiadidiana tamin'ny taona lasa teo zany dia nanao ezaka fanamafisam-peo satria rehefa miakatra ny fiadidiana dia hita ho be dia be ny olona dia
rehefa tsy heny moa ny olona dia rehefa tsy heny olona zany foe dia mikotaba izy ary mba nanao ezaka zany dia efa tratra moa zay ezak'izay amin'ny maha-fiadina vaovao zay moa satria ty nanomboka valam-bivolo sy arivo zany na fiadina Namboaroy dia manao ezaka indray zany zahay zao amin'ny fanamboarana lapa satria rehefa misy ny fivoriana dia hita hoe sahirakirana ny rehetra moa zany rehefa misy fiakarana fiadina dia mbola mitrano olona moa nampiasaina amin'izao satria mbola tsy misy ny trano natokana hibatana ny rehetra rehefa fiakarana ka izay indrindra no nahatonga anay zany nanao ny ezaka hanorainana ny trano sady atao lapa no fandraisana ny rehetra rehefa misy ny fiakarany fiadidiana dia manentana antsika kristianina zany indrindra atao amin'ny fiadiana Namboaroy isika zanak'ampelaizana ihany koa sy izy rehetra malala-tanana zany satria efa nanao zany zahay sakatrasa misy valoko zaraina dia fomba misy zany eo ampelantanana amin'izao eo zay moa entina hoe ampitomboana sy kelikely anoloana asa zay moa zany tsy hoe tazomana maharitra fa araky ny programanay zany dia efa tonga dia fidianana brito tanimanga efa nisy ihany manko zany natao saika hatao epy-tany le izy dia tsy trahatra satria hita fotsiny dia hateza dia rehefa nifanapakevitra zany ny rehetra dia hoe aleo tena atao tsara dia mba miadamiadana kokoa zany fianavana azy dia mba zay zany tena antony nanaovana an'ilay hoe atao briko le izy dia mety atao vatabato fa dina sy kelikely Solo Jean-Claude ao amin'ny kara Masonera Sikoly Ambalambelonina ny fiangonanay moa niorina tamin'ny 2010 sy 2011 dia nanomboka teo no nitondrana ny fiangonana dia nandeha normal ny vahoaka-tena normal tamin'ny normal no fiangonana iadidia koa no farany vandry indrindra ny fiadidiana Namboaroy misy kristianina amin'ny 5 tokantrano mazoto ny olona amin'ny fandraisana sakrameta fa ny olana dia ny fiainana sakrameta no manahirana na dia zany aza nefa dia sy dia rasa-danja ihany eo amin'ny resaka didy na amin'ny distrika na amin'ny fiadidiana fa mahavita ihany ny olona fa le fiovana lahady zany ny daholo tena marefo dia nefa moa na eo aza zany fahalemena zany dia miezaka ny tena mampitarika ny haniny tsara ny olana sapako aloha mahatonga ny mamparefo ny kristianina amin'ny fiainana ny finoana dia visy le mpanentana hoe malaindaina ny olona mifandraisana andraikitra hoe vemera finoana sy ny fanesikesehana ny amin'ny eglizy fototrany dia ny toerana lavalava ihany ny velarany dia lasa ny tena zany miasa miadimiady rery kanefa moa dia ezaka ny asin'Andriamanitra zay toto-saina sy ny kena dia miezaka ihany ary manentana ihany koa ny olona 20 taona moa zao 20 taona moa zao ny fankazana jibily dia misy ihany koa ny tsangam-bato zay mba ataon'ny fiangonana ao miezaka dalazy fa ny kafo efa vita ny seza efa complet ny hotely vato efa ihany koa ny dalazy ny aloha amin'ny hotely efa vita fa ny ety afara zany no zavita dia io ihany koa no iatsona ny zanak'ampelezana rehetrarehetra satria agnarany raitsika ny fiangonana dia mba angatahana zay malala-tanana matsapa fa zanaka ny fiangonana mba hiaraka hanao atongony atongony sy atanany atanany ary hanao rodombe amin'izao fametrahana tsangam-bato an'ny 20 sy 20 taona jobily izao dia mirary isika ihany koa sika kristianina mba hitohy ihany ny vitrika indrindra feo amin'ny fiainana ny finoana sy ny fahazotoana zay misy amintsika fandraisana sakrameta dia tsy ao mba tsy zanona ho diplôme fotsiny fa mba hiaina asika na dia eo aza ny amafiny fiainana dia ataoko hoe sa mahafaty atoko asika ny manara-dian'Andriamanitra sy ny fikitra agnaminy fa tsy tokony fikitra loatra amin'ny fiainany zao tontolo zao.